Io koa za agnaboa le nenahy igny sao de Ino izy io? Yes. Misy an'le arany ty sa tsisy? Tsisy. Ya. Tsisy. Na avy le misy mazana. Ireto misy va? Misy tikaiky? Tsisy. Le misy araka ny le vao namiako le nanondro. Misy tsisy. Ok. Bonjour tout le monde. Salut, salut, salut daholo. Ino vaovao? Ino maresaka sy vaovao? Coucou Anna Julia. Coucou Mama Naïma. Bonjour, bonjour daholo a. Ino vaovao sy maresaka? Ankoatra ny tsisy vaovao dia misy vaovao a. Ny vaovaonay a dia efa tonga ny t-shirt atsika Makua Festival sy mbola marobe nareo nangataka de efa misy ny t-shirt Makua Festival. Ankoatran'le afarako io a, ankoatran'le nenjazakely 2 ans sy 7 ans a, de efa misy nenjaza nen'olo 2 XL, misy ny oversize XL, misy ny oversize L, misy ny taille L sy XL sy L. De merci Jania. De bonjour, salama, tonga soa. Ehe, mangingigny e. Ke efa nangingigny bôka fa tapitra na resaka. Tokony zarizaraina amin'ny Oh, maty aketo. Le azy io zarizaraina amin'ny De ya e. De efa misy a ny t-shirt karan'ireto zao a. Ity zao a XXL ty, 2XL, de misy a ny oversize. Marobe tegna marobe mbola tsy nahazo oversize, ah aiza oversize la. De zay afaka mandefa amin'ny faritra. Mandefa amin'ny faritra jiaby zay raha ny Madagasikara. De tsy ho ela de tsy ho ela zay afaka agnandefa ivelany fa mbola tsy zao de zao. Sauf hoe misy olo afaka agnampiarana fa pour le moment zay mbola tsy mandefa ivelany hoe comme ça, comme ça. De misy couleur noir, misy couleur blanc, de mbola misy an'ity vitsivitsy collector na ty asan'ity ty a bleu 600, bleu 600 ty. De comme je vous ai dit, c'est un collector, tsy nataoko marobe koa lany zany ty de efa tsy mamoaka intsony za raha tsy haiko hoe amin'ny fotoagna hafa ndraika fa zay maha collector anazy, tsy olo jiaby managna anazy. Fa ny Makua Festival ndraikany a de managna vao natonga atsika ny ho anareo jiaby zay ny commande e, de magnandefa message am'le numéro jiaby le efa anagnanareo regny a, na magnatogna aty amin'ny Fena Baidi. Mbola hagnano point raika zay amin'ny ville aketo a hivarotra, mais pour le moment alongany a de aty amin'ny Fena Baidi a, amin'ny rond point maison de retraite Mangala ID. Mangala ID. Aty ny zazakely. Kely kely be. Ia. Misy le 4 ans izy aketo. Ia misy. Agnaty za zegny mandalondalo aty. Ok. Eny ary mazoto. De misy nenjaza 2 ans, de misy nenjaza 7 ans, misy nenjaza 1 an. De amin'ny taille koa efa nagnova zay natao taille européen amizay fa tsy natao taille le kely bolitiny regny, de amizay zegny maventy tsara le taille satria marobe olona le somary maventiventy karaha anay tony zany tsy antsahirana satria somary teritery le izy, fa izy amizao efa natao misy taille maventy tsara. De tsy ataoko adino aketo mihitsy fa attendez. Asa. De ankoatran'izay aloha ino aloha vaovao e? Zay manko fa hainareo fa magnano direct de efa hikoragna zay. De nareo koa afaka mikoragna koa nareo de mifantegna nareo koa za. Coucou, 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 coucou. Ya. De attendez. Hitanareo ty? Let's talk. Zao a efa fantako fa hitako misy piraty marobe misavoritaka akagny. Tsy micomprendre mihitsy anareo, tsy mifampicomprendre atsika, mais za tsy de janona ela be am'le détail le izy hoe. Izy ty koa njala fitadiavagna, izy ty fitadiavagna, de afaka mifampiresaka nareo. Ohatra hoe te hangala en gros nareo, de mifampiresaka atsikany, fa nareo tonga de mangala, tonga de magnano piraty, tissu ratsy be ambidinareo amy sisiny akagny, manimba an'le qualité tianay amegna nareo a, de mifanimba entre atsika. De zay le mentalité afaka ovagna, fa za atao hoe anare, vous voyez ce que je veux dire? Za tsy de tia, j'aime pas trop gueuler sur les gens, mais za tsy tia angala baraka anareo amy réseau aketo a, za tsy tia angala baraka anareo aketo, fa ajanony le izy, ajanony le resaka tsy piripiraty samby an-tanàgna aketo. Haiko koa tanà misy marobe, za koa tia angalaka dommage aminare, hitako tany misy anare, fa tsy de zay loatra le message agnanaovako any raha ty a. Donc afaka ajanona de amizao le izy, fa tsy zazy raika, za mety mbola cool karahan'zany, fa misy ekipa maromaro akao responsable, samby magnano zegny tsy ho zavatra, de misy nefany tonga de micopier bontolo tsotra comme ça. Aloha tsika mianatra mifagnaja, aloha tsika mianatra miara-monina, fa raha tsy atao raha tsy digninao aza atao amin'olo. Hitako daholo agnaty groupe akagny regny. Andao tsika tsy normaliser atsika le resaka hoe mifangalangalatra, mifagnano raha karahan'zegny, fa satria tsy mety zany, tsy tsara zany. Donc aloha mba ataoko amy teny tsotra niany hoe ajanony tsy piripiratinare amin'ny asan'olo, asan-tagnan'olo izy io. Nisy olo ny créé anazy io, nisy olo tsy nandrialina ny hitady hevitra karakory atao aminazy mba ho tsara, de anao juste mitaingina au calme, c'est pas bon. Arrêtez, aza mitady ady, arrêtez ça dès maintenant. Mamorona raha hafa na mitongava aty de miady varotra, de ameko prix de gros nareo a, de mbola afaka mahazo amboniny anareo amizay fotoagna zay, fa aza gafigna raha ataon'olo, fa tsy mety zany. Zay a, ataoko aketo izy mazava karahan'zay amizay hoe o zay tsy nafantatra an'zegny, fa arrêtez de pirater le travail des gens, s'il vous plaît, soyons civilisés. De ho anareo misoutenir ny raha ataonay a, de manomboka zao a, t-shirt makoa de misy an'ity signature ty, de raha vao tsisy an'ity zany a, le taloha mbola tsy nisy a, fa manomboka zao raha mandeha mividy an-tany hafa nareo ka tsisy an'ity, de tadidio fa tsy misupporter asanay nare zay a, fa mividy an'le pirate, de manimba anay, de mahatonga anay tsy mivoatra, satria tsy tafivoatra zany le izy, satria tsy afaka magnano tsaratsara atsika, satria le kely amboarina rehefa efa gafigna. De voilà, je vais pas rester longtemps sur le sujet, mais il est important qu'on se parle, atsika mahay mitandregny, mahay mifampicomprendre. De voilà, moi franchement nisy zao nataoko collector hoe tsy tiako marobe izy, de tiako zany mba hoe le fan tegna mahatsapa hoe avantageux nahazo an'le t-shirt collector. De misy makao festival mbola marobe nare magnafatra amin'ny faritra, de mandefa amin'ny faritra koa zay, de aza misalasala mandefa apetraka koa numéro avakeo a, mandefa message amin'ny Fena Baidi, satria atao amin'ny magasin Fena Baidi a ilay izy. Izany akory tsy midika hoe tsy mivarotra fa tsy t-shirt zay atao amin'ny Fena Baidi a. Ireo daholo entigna atsika, complet daholo entigna atsika, le fa faly anareo sy hatramizay a: ranomanitra misy, déodorant misy, andro mafana, brume misy, savony misy, anti acné misy, anti tache misy, lokombolo misy daholo raha jiaby le fividinare aminay akato, fa juste hoe bonus zany, le bonus zany le ty e, ty t-shirt ty. De aheriko indray mpandeha, manomboka zao a, de misy an'ity a ny t-shirt atsika io e. Voilà, donc merci beaucoup sady anare jiaby le nanjifatra aminjay, anare jiaby le vo misy zavatra atao de misoutenir anay. C'est votre manière à vous de nous soutenir. Atsika tsy tratra isan'andro hoe, fa tadidinareo fa raha jiaby atao reo a tsy gratuit, fa misy vola aboaka aminazy pour que ça soit wow. Amizay nare magnano wow, tegna vola daholo raha jiaby. Donc on essaye aussi de notre côté, voilà quoi. De zay le izy, de merci sady ho an'le nanjifa, de ho an'le mbola tia anjifa dia aza misalasala o tahino igny e. Ah ouais, alors là alefa ty hoe ho an'le olo jiaby ia, ho an'le olo jiaby nitaraigna oversize, alors là vous êtes ty moa tsy malalaka aminao na sera. Ah bah oui. Tegna hoe natao taille européen aminjay le oversize, le L, le XL, 2XL, à partir ny 15 000 ariary t-shirt atsika ny anjazakely 2 ans. Atoroko anareo ty zao misy ny anjazakely fa zaza 1 an maventiventy izy de antognony anazy ty, c'est trop mignon. De misy ny anjaza 7 ans, 5 ans, arakaraka avintesan'le zaza. Le kely karahan'ity zao 15 000 ariary eo, 15 000 ariary ty. C'est trop mignon, hein. Et je vous signale que ma fille, elle a toutes les collections, managna bleu, rose, noir, blanc. C'est trop mignon, surtout andeha hianatra de mbô tsy mila mangala salon be fa igny ataovy t-shirt anao. De managna misy ny anjazakely iregny natao hoe 15 000 ariary de à partir ny 5 à 7 ans no atao hoe 20 000 ariary le t-shirt zany. Ny anjazakely 2 ans 15 000 ariary de ny any 5-7 ans de 20 000 ariary, à partir ny S 40 000 ariary, de à partir ny 2XL, oversize sy ny tariny sy ny tariny mandeha agny de 50 000 ariary zay ny t-shirt atsika. 14 ans zany zao efa arakaraka taille, ohatra ka maventiventy vatagna izy 14 ans efa afaka M izy na S. S 14 ans aloha, à la base minimum c'est S, de S zany efa 40 000 ariary, à partir de 40 000 ariary ny taille S. De le qualité ny lambatsika tsara. De voilà, ato amin'ny Efena Baidy zany atsika mitraotra hatreto aloha mandra-pisiny point vaovao de andro may mafana de hoisy casquette tsara be koa ivoaka tsy ho ela, fa mbola tsy zao fa efa homokomany, fa tsara be mihitsy casquette namboarinay akagny dia ia ho avy t-shirt, ho avy casquette e. Hein? Karakory Antonia, hein? Ho avy casquette koa, efa magnambomboatra anazy fa rehefa tonga izy de atoroko anareo eto koa, fa ataontsika amin'ny vidiny tegna mirary, parce que le oversize avec le casquette, franchement, tegna tonga de ao tsara mihitsy. Donc voilà, tsy ataoko lava be i direct ty fa sao de monimonegna anareo, fa tongava aty amin'ny Afena Baidia. De amin'ny le 30 novembre ny rencontre atsika Antananarivo ao amin'ny La Balançoire akagny, rendez-vous tsika, rendez-vous tokagna io. Je pense que io ihany no daty ataoko Antananarivo amin'ity taogna ty. Raha tsy tonga amin'io zagny anao de efa 2025 koa tsika mitroatra tanà. Ataovy réservation dian'izao de normalement misy collection vaovao koa indosiko akagny amin'io agny an-tanà très bientôt. Donc de efa ataovy dian'izao réservation e, sao de avake magnantso anahy zay tsy nahazo billet dian'izao. De faharoan'izay, fahatelo sa faharoa, tsy haiko tsony tongava amin'ny FNA, mandefasa appel, message na magnantso direct, y a pas de souci. De on se dit à très bientôt. Mwah.